Ny vinan'ny toetry ny andro any an-dranomasina ny alatsinainy faha-4 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina ka hatramin'ny talata faha-5 ny volana septambra amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana manokana aloha mahakasika ny toetry ny andro any an-dranomasina raha ho an'ny morontsirak'i Madagasikara ny toetry ny andro ary ho an'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona vitsy ny andro ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora any avaratr'i Vohimara. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja, 2,5 ka hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy ny alin-drano avy any atsimo atsinanana ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Manoro. Hanorana tandrifin-drahona vitsy amin'ny ankapobeny ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia ho 2 metatra. Ny alin-drano avy atsimo atsinanana no hisy handalo amin'iny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iny. Manoro hatrany Taolagnaro, tombanana hisy tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora any atsimon'i Vangaindrano. Hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hibaliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny alina ary hanonja be ny ranomasina ka ny haavon'ny onja dia 2 ka hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefan'i Madagasikara kosa, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Baliaka ny masoandro ary ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ary hahatratra 19 kilaometatra isan'ora ny tolakandro na ny alina kosa indray dia ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Dimy mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 1,5 metatra. Ho an'ny tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy ary ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 9 kilaometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 19 kilaometatra isan'ora ary ho avy atsimo ny alina ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora, izay mety hahatratra 28 kilaometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina ary ny haavon'ny onja 0,5 ka hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 metatra indraindray any amin'ny tendrony atsimo. Ho an'ny tanjona, vilan'andro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava ary ho avy andrefana kosa ny atoandro ny morontsiraka rehetra ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Hamaranantsika azy ny morontsiraka Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsokotoko ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny atoandro ka ho 9 ka hatramin'ny 19 kilaometatra isan'ora. Ho tonona adin'ny mpanonja ny ranomasina ary ny haavon'ny onja dia saika ho latsaky ny 1 metatra avokoa.